Salut daholo. Azavaiko le zavatra nandalo tamin'le za tany direct teo a. Satria nisy famaliana be manko teo tamin'le ramatoa zay. Euh, ho anareo zay nanaraka an'le direct de za zany naka sary hoe ohatran'izao le le ina moa zany Tanambao 5. De za ina moa zany mi-filmer, filmer tanàna ohatr'izao. De tonga de nihazakazaka le ramatoa avy any, tonga de nivazavaza. Enao ty atao anty mifilifily maty ity izy de ino zany ah, fafao izy vidéo anao toy zao ah, ah tsy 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 mifa tsy mifafa zany vidéo-ko fafao izy vidéo anao ao jereko eh, raha misy sariko ao toy zao sady tsy omeko anao ny téléphone ko satria anaty privé zavatra privé ato ve de asehoko anao hoe inona ny anatin'ny téléphone-ko non niet ah ah ozy izy anao makamaka sary tsy manana lalàna zany aty Suisse de eo amin'ny tena le aty Suisse ah efa problème zay. Satria efa forme na raciste zay. Dikan'izany zany da hitanao zany aho zany mainty a, de vahiny aho zany raha vao mainty. Nefa raha mainty nge za ka mety inona moa zany manana nationalité suisse aho de suisse aho mitovy mitovy amin'ireo rehetra. Fa anao anao matoa anao miteny hoe aty suisse de efa eo zany efa misy fanavakavahana eo. De tsy tapahako ny vidéo-ko, tsy raha ny amaniko aleo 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 izay hitabataba any. De za miaraka miaraka nitsofoka anaty bus zay sy le ramatoa. De za anaty bus mbola mi-filmer ihany mbola tohizako ihany le filmer ah de andeha hivoaka amizay tonga tonga amin'ny toerana aleha amizay de andeha hivoaka amizay izy hoe oa fa ozy izy ino moa vidéo io anao tsy manana droit mihitsy hi-filmer zao zao de za zany efa tezitra be iny de tsy tafavoakako intsony ny fanazavana tokony hazavaiko fa tonga de nipaiko. Ah, nataoko tamin'ny teny frantsay aloha tsy tsy azoko hoe ahoana tokony hoe va te faire foutre amin'ny teny allemand de de avy eo mbola hoe fuck off henonareo izy hoe tamin'le anona teo tamin'le direct teo tsy hitako intsony izay tenenina satria efa tezitra be aho hoe oh maninona ny ny tsy avelanao mi-filmer ah droit-ko zany de inona moa zany ny araky ny lalàna suisse ny ny Europe rehetra moa zany de avy eo omeko le spécificité ny Suisse ny Europe rehetra rehetra de manana droit ny olona mi-filmer ny ny paysage ny monument historique ny tanàna raha misy passant misy olona mandalo de tsy maninona admis le izy misy olona mandalo misy tarehin'olona hita fa kosa tsy azo atao ny mi-fixer amin'ny tarehin'olona anankiray fixenao zany le le caméra-nao de indrindra indrindra fa ataonao gros plan ah zay mbola azoazo zany raha gardenao anao le izy fa raha publienao le izy de zay no voalalana tanteraka zay eran'ny Europe zay ah fa ny spécificité spécificité en Suisse de azonao atao ny maka sary ny paysage misy olona eo misy olona rehetra mandalo eo a ino moa zany ohatran'ny hoe misy passant misy décor olona ah fa raha ohatra ka personnalité personnalité publique le olona de connu zany raha ohatra hoe avoakanao publienao le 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 vidéo a de hita hoe ity zany ihany ty conseil fédéral ty na i ty le le docteur Ary ty na zao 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 a de zay no tsy mety ah fa ny maka sary en public amin'ny touristique any an-dalana any anaty train azo atao tsara mihitsy ny ny maka vidéo ah zay ny fandehana Suisse fantatro tsara ny lalàna Suisse zay mahatonga anah hoe hoe tsy tsy emmerde le ramatoa hoe tapaho ny vidinao za tsy hanapaka an'io tsy hanapaka io va te faire foutre hein Arschloch zay ny teniko teo trou du cul de de avy eo izy ah izy ah hitako za hoa tsy naka ny sarinao madama ah fa za maka be ah tena tamin'ny voalohany hoe tena za mihitsy alaina sary zao hoe ataoko inona moa sarinao inona ny ilako ny sarinao ah de hoy zao hoe raha mba sipa manja hoa ka izy ratsy koa i le le ramatoa e mety zay koa ny tsy tiavana le le sasy satria ratsy bodofoka be zay izy bolongany be zay izy de de inona moa de hoy izy hoy za hoe inona moa ny ny za le manompanompa io zany a de ny olona rehetra zany mijery fotsiny le le olona ao anatin'le le bus tsisy miteny le olona satria fantatro fa en illégalité raha ohatra ka manompa olona en public raha ho avy ny polisy ohatra zany ah fa nataoko ihany le tsy rarahako za za fa tezitra de antsoiko polisy zao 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 antsoy ny polisinao zao de zao antsoy ah mangala mangala antsoy ny polisinao inona tsy antsoinao polisy ah avereo matahotra polisy zany ah de niditra teo de andao izy ho any amin'ny polisy za nga zanako ao taritina any amin'ny polisy fa rehefa misy lanao polisy de antsoy ny polisy fa za tsy hanaraka any ah ozy izy jereo ny vidéo ty moa téléphone anao ty sa téléphone an'inona de hoy za tamin'ny ramatoa hoe hoe inona moa ny antony akako sary anao raha sipa manja hoa de maka sary ah mety maka sary possible fa tsy anao ohatranao olona ohatranao zao mihitsy alaiko sary de nime le bany teo akaiky teo akaiky ny anona teo de zao le izy en conclusion ah ny ny étranger. Ny Suisse tsy raciste mihitsy, tena tsy raciste mihitsy ny Suisse fa ny étranger mipetraka Suisse no raciste. Indrindra indrindra tsy hoe étranger mipetraka Suisse fa le le inona moa zany l'étranger le fotsy any amin'ny Europe de l'Est iny a izay tonga aty Suisse mitady asa de le asa manimaniny ataony a de avy eo izy a voatsindrin'ny Suisse satria Suisse izy no tompon-tany a izy no manana fahaizana sy compétence masa rehetrretra de anao avy any na avy any Roumanie na any Pologne ianao na any Croatie ianao na médecin ianao any na mpampianatra anao tsisy raha hoan'ny olona anao any Suisse anao rehefa tonga aty rehefa tonga aty ianao a tsy validé ny diplôme anao a manasa vilia ianao tsy validé ny diplôme anao a ino moa zany mandroaka fako ianao de izay frustration zay a no hoentin'ireo vazaha amin'ny Europe de l'Est reo amin'ny étranger hafa zay sahany satria Suisse zany tsy sahany satria hitany hoe ambony zany Suisse satria Suisse tompon-tany sady compétent no tsara situation de le aty am'le étranger sasany aty zany any izy mba manararaotra zany mba hoe manindry tena tsy indray mandeha iny problème ohatra zany indrindrindra any am-piasana fa raisinareo ohatra fotsiny ho an'izay mahafantatra miara-miasa tamin'ny portugais fa portugais tena manambany mainty be tena manambany be nefa zareo mibado indrindra raha aty Suisse tsy haiko any France fa portugais tsy manana poste ambony mihitsy zany tsisy portugais na ndray miasa bureau zany a fa olona ino moa zany. Grüezi wohl. Hallo. Ist gut. De zareo zany a ny bado be zareo a de taiza taiza moa resaka teo fa nisy olona nandalo ndraiky koa de amy zareo zany efa mainty aloha na zareo miseho hoe fa ela be taty Suisse de manambanimbany l'étranger sasany sady pile 19 be mpisolelaka be ny portugais ao ampiasana nefa zareo bado a tena bado ny portugais a i tena tsy sakanavaka mihitsy zany izy rehetrretra mihitsy de io zany no olana zany a amintsika mainty raha tsika mainty aty raha amin'ny ino zany amin'ny Suisse na ohatra migalabona tsara na miditra hôtel firy étoile no migalabona tsara fa reto étranger reto reto étranger matetika koa tsy qualifié fa asa maniamany daholo ny ataon'zareo a de frustration amin'iny a de sady zay koa olona bado koa ny ankabetsahany tonga aty satria raha olona avocat any Pologne izy a mety mijanona any Pologne izy a raha olona ataoko hoe ambony toerana any ataontsika hoe any Bulgarie izy a de mijanona any fa le olona tsisy pasy any reny no tonga aty de mba mandraindray vola be satria aty Suisse ambony be ny karama mahazo vamo milay be a mahazo rehetrarehetra de miboaka a de zay no nataony a ka natao taty amiko ny ny adalany a de nopaiko nopaiko fafao ny sary inona ny amafako aty tsy tsy mifafy ty sady tsy mijanona ty film ty toizako hatramin'ny farany ty fa anao a allez vous faire foutre zay fotsiny izy a raha sipa manja de mba nanahirana ahy naka sary anao fa tsy anao zao mihitsy no alaiko sary zay izy teo.